Dago velaka. Tsy lunettes-naka raha ataoko mampitokiky edy e fa tandrignesany raha ndi koragny. Ya, ty lunette hitantsika nampabogobogo antena ty dia ato amin'ny Dago Ivelaka no misy zay. Dago Ivelaka dia managna boutique telo ny eto Antananarivo. De raiky andesinay ho tsidinay ho antsika niany ty dia aty Ambohipo no misy an'zegny. De ankoatrany aty Ambohipo, managna koa rô boutique ao amin'ny agny Behoririka agny, dia ny eo amin'ny Avas Center, amin'ny box C012, amin'ny rez-de-chaussée misy izy. Ary koa misy koa amin'ny Galerie Mialy koa, box 38, amin'ny premier étage no ahitantsika ny boutique Dago Ivelaka zegny. Ary mazava ho azy ny aty Ambohipo koa sarotro hita regnitsika amin'ny bruit maro samihafa zegny, satria amin'ny sisin'ny lalagna izy koa tsika baka amin'ny trois chemin midotsy mandeha amin'ny Akondro igny no ahitantsika an'zegny boutique Dago Ivelaka zegny. Fa ny anty tsy za fa misy mpanakanto anankiray zegny ny agnisan'ny cliente fidèle ny atao amin'ny Dago Ivelaka hitondry atsika hitsangatsangana aizatsika hoe ino marigny, ino aby ny raha misy atao amin'ny boutique Dago Ivelaka. De isaorana koa marô sadia nampiakandro atsika nampisan'zany aty ny eto agnatin'ny Point Carré. Mbala tsara atsika jiaby, salama atsika jiaby agny an-tokantragno agny. Vaiavy Shila ato amin'ny Dago Ivelaka. Magnentagna atsika jiaby avako aby e ato amin'ny Dago Ivelaka Ambohipo, Ambolokandrigny, mety jiaby. Misy boutique maventy ahitantsika raha maro tsara, lamba isan-karazany. Marobe nagnontany za tamin'ny clip igny hoe tsara be le short anao, vaiavy Shila. Efa tato amin'ny Dago idigny short igny. Magnentagna atsika jiaby e andeha ato amin'ny Dago izy koa hizahazaha modely, indrindra ny lamba, ny fagneva, ny ato koa zany mbola magnano coiffure, magnamboatra fagneva, magnamboatra raha jiaby e. Atsika magnano surtout zany atsika tia mihetsiketsiky, mandalova aty Ambohipo amin'ny Dago Ivelaka fa ahitanao raha maro isan-karazany. Mbola misy boutique-njare koa zany agny amin'ny rez-de-chaussée Avance Center C012. Mbola misy hafa koa ankoatran'izay fa tantarainay eto aby. Ohatra anao tsy afaka mandeha Ambohipo, mandeha agny am'le nivolaniko teo igny. De magnano angôfo koa zany zareo ato, hitantsika io. Magnano angôfo, magnano tarehy, magnano fagneva. Afa-po zany anao izy koa tonga amin'ny Dago Ivelaka. Amin'ny Galerie Mialy koa azadignantsika amin'ny box 38 ahitantsika raha isan-karazany, modèle, ny sandy, ny lamba, ny fagneva. Agny koa zegny mbola ahitantsika sandy isan-karazany, mbola ny mbola boutique ny Dago Ivelaka fogna. Magnentagna antsika jiaby, namako aby, anareo jiaby tia sandy karaha zaho mba ho tonga amin'ny Dago Ivelaka fa ahitantsika raha maro tsara e. Marobe ho za mbola mipodiko ndraiky nagnontany zaho tamin'ny clip igny, taiza aby zao, taiza zao ny lamba, misy ny volo. Nambarako anareo efa nipublieko tagny fa mandehana antsika mba mijery mitsidiky ny Dago Ivelaka aty Ambohipo, misy koa agny amin'ny ville agny, misy boutique maromaro zareo. Ary isan-karazany ny raha io, magnano angôfo za teo e, de magnano fagneva zare, volo zany e, de mbola magnano tarehy koa zare, magnamboatra tarehy, magnano raha maro zany e. Tongava antsika tia mihetsiketsika aby fa hainareo e, olo zio ty, surtout ny vadiagna. Tia raha manjary, tandremo antsika taraiky loatra, midokidoko, mipiripirigny fa mila mihetsiketsika antsika viavy e. Dia ny qualité ny lamban-dreo tsisy atahoragna fa azo antoko 100% ny qualité tsara be, maro tsara ho za aminareo zegny, tsy hilaza vandy eto fa tegna agnatin'ny mahita zaho ary midera izy aminareo, qualité maro tsara, misy moa zany lamba avy any Dubaï, misy ny avy any Thaïlande, isan-karazany izy ato e, misy ny boaka en Chine fa izy le qualité tsara. Izy io manko qualité misy karazany, misy premier qualité, deuxième, tsy haiko troisième jusqu'à firième fa agnisan'le qualité tsara zany ny ato amin'ny Dago ivelany. Misy page ahitantsika ny modely ndraiky raha jiaby, afaka manjifa antsika ao amin'ny page Dago Ivelaka Kamaka. Zay zegny agnaran'ny page page-n'ny Dago zegny. Dago Ivelaka Kamaka. Voilà. Numéro-n'ny téléphone hitantsika eo ambany. Tsisy page hafa zegny ahafahantsika mizaha ny raha momba ny Dago Ivelaka Kamaka fa efa Dago Ivelaka Kamaka zay fogna ny ahitantsika ny mombamomba ato amin'ny Dago. Zegny ny fitsangatsanganantsika niaraka tamin'ny Vaiavy Shila. Maro efa maro ny mpanakanto zegny nefa mpiara-miasa amindreo, ny olo malaza zegny eny. Efa mpiara-miasa clients ny ato amin'ny Dago Ivelaka ato izay. Ho antsika ny amin'ny faritra koa izay ny mampiavaka roa dia afaka mandefa ny entana maro samihafa na ny resaka lamba, ny resaka fagneva, ny raha jiaby mikasika resaka beauté maro samihafa ny ato amin'ny Dago Ivelaka no afatsika iaragna miasa ny agnatin'ny izegny. Isaoragna rô volaniko, amin'ny magnaraka antsika dia andesinay hitety ny boutique hafa ihany koa ny eto amin'ny Point Carré.